Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity andro androany ity, andro mibaliaka tokoa izay ao anatin'ny vanim-potoanan'ny lohataona tokoa isika amin'izao, tena mamay dia mamay dia mamay satria tafiakatra any ho any amin'ny 34 degré ny eto Antananarivo, eto an-drenivohitra. Ny any amin'ny faritany moa dia efa misafosafo ny 40 degré any mihitsy ny hafanana. Noho izany, amin'ny alina rehefa tena indraindray ianao tena hiboka mihitsy, tena hiboka be mihitsy ao an-trano. Noho izany, tsaratsara ihany manokatra an'ireny varavarankely ireny, nefa mila tandremana ihany koa fa fotoanan'ny moka koa ihany amin'izao fotoana izao. Tsy hampiandraina anareo nefa ny hafa, tonga dia ho ampahafantatra anareo hoe aiza no tokony ho alehantsika amin'ity farany herinandro mafana ity. Dia manana fotoantsika amin'ny zoma voalohan'ny volana novambra, Halloween moa zany izy io, dia cabaret Halloween iarahantsika amin'ny Samoela ao amin'ny Espace Nambintso etsy Talatamaty manomboka amin'ny 8 ora alina. Vidim-pidirana kosa 200 ariary ny tapakila tsotra, ary ny famandrihan-toerana dia 300 ariary. Averiko, Samoela, cabaret Halloween ery amin'ny Espace Nambintso etsy Talatamaty. Tsy mila miantsoantso zany, efa hainao hatry ny ela lay Samoela, Samoela mbola aminao mananteno. Raha te hahafantatra an'izany ianao malala, aza lany andro manontany ny fanafodin'izany, kombonao avy hatrany fa ny fahatongavanao eto ihany. Fa mahay zavatra Andriamanitro, mahita anao ankafinaritra, adino teo ilay ady varotra. Fa mahay zavatra Andriamanitro, mampiadana ary mahafinaritra, nandositra an'izao ny sarotra. Dia mbola amin'io zoma faha voalohany volana novambra io ihany, dia manana fotoantsika mafampana ny andro, mafampana koa ny hetsika izay irahantsika amin'ny Nini Donia ao amin'ny Bonarabe 67 hectares manomboka amin'ny 8 ora alina ny zoma voalohany volana novambra ihany izy io, sady Halloween ihany zany amin'ny fotoana io. Vidim-pidirana kosa dia 100 ariary manomboka amin'ny 8 ora, 8 ora alina, Nini Donia ao amin'ny Bonarabe etsy 67 hectares. Mbola amin'io zoma voalohany volana novambra Halloween io ihany, dia manana fotoantsika miaraka amin'ny Tovojay After Work izy io manomboka amin'ny 8 ora sasany alina etsy amin'ny Tigreen etsy Andraharo manomboka amin'ny 8 ora sasany alina ny zoma voalohany volana novambra. Ny vidim-pidirana kosa dia 250 ariary. Varinao indraindray fa ianao ihany vilay lay tsy foko sy ilay tiako be fahiny verina ankehitriny ka lasa livinany ho faly ve sa hitomany, olo sarotra takarina nefa izalay marina ka lasa livinany ho faly ve sa hitomany, olo sarotra takarina nefa izalay marina. Ary mbola amin'io zoma Halloween voalohany volana novambra io ihany tsika, dia manana fotoana miaraka amin'ny tarika Zandry Gasy cabaret izy io etsy amin'ny Piment Café etsy Behoririka manomboka amin'ny 9 ora alina. Averiko, tarika Zandry Gasy cabaret etsy amin'ny Piment Café etsy Behoririka manomboka amin'ny 9 ora alina ny zoma voalohany volana novambra. Vidim-pidirana kosa dia 5100 ariary. Noho ny tanintsika ve sa noho ny adin-tsaina ô mampisento anao mitsangana sombinaino dia ny ady ve zay tsy maintsy atao dia ny ady ve mampilofika anao. Ary ny hetsika farany kosa dia mbola amin'ny zoma voalohan'ny volana novambra, Halloween io ihany, dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Farah Jones etsy amin'ny Le Glacier Analakely manomboka amin'ny 8 ora alina. Averiko, Farah Jones eo amin'ny Le Glacier Analakely amin'ny 8 ora alina amin'ny voalohan'ny volana novambra, zoma izy io, Halloween izy io. Vidim-pidirana kosa dia 100 000 ariary. Jusqu'à matin. Mandra-maty, ny antsika re tsy miala aminao zaho jusqu'à matin. Za tsy ale da mandra-maty. Dia zay ny hetsika afaka nampahafantarinareo tamin'ity herinandro ity. Araka ny teneniko anareo teo, efa vaninandro mafantsika izao, lohataontsika amin'izao, dia ny torohevitra avy aty aminay fotsiny hoe aza adino misotro rano matetika, satria mandra-patapitra ty volana ity dia somary hiakatrakatra io hafanana io. Io zany mila mahatsiaro foana tsika hoe raha vao mafana ka tsemboka dia mila misotro rano ny dikan'izay. Tapitra ny fandaharantsika amin'ny heriny indray miverina eto miteny hoe aiza no tokony alehantsika. Averiko foana, soso-kevitra fotsiny anay fa ianareo misafidy hoe ary no tianay ale. Tapitra ny fandaharana, amin'ny herinandro indray tsika mifankahita eto. Aza adino misotro rano. Veloma.